ho avy ny tompo. Ho avy ny tompo andray ny olonety, ho avy ny tompo tsy andriko ery. Dia miara-manao ny anaran'i Jesosy Kristy tomponay tena koa ianao izay manaraka ny fandarana ho avy ny tompo eto amin'ny fahitalavitra, ary dia manonona ny fiadanan'ny tompo amintsika rehetra any amin'ny tokantrano izay mampandroso ny tenanay amin'izao fotoana izao hivavaka isika. Misaotra anao ry Tompoandriamanitra rainay izay any an-danitra, mbola nomenao tombonandro havelomana ary nomenao an'ity fotoana ity izay apetrako ambany taridala amin'ny fanahy masinao, mbola fanay manohy hatrany ny fanazavana ny amin'ny famantarana ny zavatra ho avy eto amin'ity zao tontolo izao ity izay tsy afeninao Andriamanitra fa tsy maintsy ho tonga izany amin'ny andro voatendrinao. Dia raisanao andera sy ny voninahitra mandrakizay amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo. Amen. Dia mitoy ihany isika mbola ao anatin'ny fahoriam-be isika amin'izao fotoana izao. Efa nambarako tany aloha tany hoe mizara anankitelo izao tontolo izao ny fiangonana Israel ary ny jentilisa na hoe ny grika. Dia hitantsika izany fa ny fiangonana efa any an-danitra miandro ny fampakanambady ny zanak'oa ny any an-danitra. Eto ambonin'ny tany dia misy le anankiroa zany eto le hoe Israel sy ny jentilisa dia mandalo fahoriam-be eto. Dia androantsika dia resaka kely mikasika ny Israel manokana satria ity fireneny ity mantsy no azo ambara hoe famantaranandro n'izao tontolo izao. Vahoaka voafidin'Andriamanitra Israel, ary hitantsika ao anatin'ny soratra masina saky ny testamenta taloha ray manontolo saky miresaka an'ity Israel ity. Ary tamin'i Jesosy teto ambonin'ny tany aza dia natongavany dia hoe tsy tonga mbola ho an'ny jentilisa izy fa tonga ho an'ny zanak'Israely tia hamonjy azy. Ny amin'ny zanak'Israely zany na ny jiosy. Manana tantara manokana tsy mitovy amin'izao tontolo izao Israel, ary mba tiako resahana aminao kely mikasika an'ity satria resahana betsaka indrindra amin'izao fotoana izao Israel. Saky isan'andro mivoaka amin'ny hainao manjery isan-karazany mikasika ny Israel, ahoana marina mikasika an'ity vahoaka ity izay nambarako aminao hoe horloge du monde Israel, famantaranandro n'izao tontolo izao io. Ka dia iresaka kely amin'ny Israel tsika satria mandalo fahoriam-be mantsy Israel, tsy lasa miakatra amin'ny fiangonana izy araka ny tenin'Andriamanitra. Dia misy le antsoina hoe andro fahorian'ny Jakoba. Jakoba dia Israel. Ao amin'ny Jeremia 3:17 izao no voalaza ny tenin'Andriamanitra: indrisy fa lehibe izany andro izany ka tsy misy takazy. Andro fahoriana ho an'i Jakoba izany, nefa ho voavonjy ho afaka amin'izany ihany izy. Izay zao tena spesial l'Israel mihitsy zany a. Ny jentilisa tsy nahazo an'izany teny fikasana izany fa io tena spesial l'Israel io. Io Jeremia 3:17. Ny fiangonana tsy ny fiangonana koa tondresana satria ny fiangonana tsy mandalo fahoriam-be. Ka dia rarintsika raha somary miresaka kely ny amin'ity vahoaka ity. Andray manomboka eto izany. Ao amin'ny Zakaria 3:7 izao no voalaza ny teny: ary amin'ny tany rehetra hoy Jehova ny andro tokony dia ringana ho faty, fa ny ampahatelo ny sisa no avela kosa. Israel ny resahany eto. Israel hoe mandalo fahoriam-be Izany hoe azavaiko any misy le 144 000 mandalo fahoriam-be fa tsy voakasika ny loza. Fa eto kosa ny zavatra izay ambara eto zany dia hoe ny roapahatelony jiosy dia ho faty ao anaty fahoriam-be. Ankoatra ny 144 000, ny ray apahatelony ireo ihany ny tafavoaka fa diovina amin'ny alalan'ny épreuve ny afo ny fahoriam-be Israel. Satria mbola itoy ny tantaran'i Israel any anatin'ny fanjakana rivotoana. Dia
izay fa somary iresaka kely alohan'ny resahako mikasika ny loza. Fantatsika tsara fa any amin'ny Genesis 12:1-2 any dia ny vanim-potoana ny etsoany Jehova any Abrahama. Ny Genesis 12:1 sy ny 2 sy ny 3. Hoy Jehova tamin'ny Abrahama: mandehana miala ny taninao sy ny havanao ary ny tranony rainao akany amin'ny tany izay asehoko anao, dia ahatonga anao firenena lehibe aho sady hitahanao sy ahalehibe ny anaranao ary ho fitahiana tokoa ianao. Ary hita izay manisy soa anao aho fa hanozona izay manozona anao, ary aminao no hitahiana ny firenena rehetra ambonin'ny tany. Eo zany manomboka ny firenena Israel, firenena voatokana ity Israel ity voatokana. Tsy mitovy amin'ny firenena manerana n'izao tontolo zao izy Israel. Zay zany ny etombohan'ny firenena Israel, fa mbola iverenantsika kely zany fa eto aloha zany ho teneniny fotsiny hoe mandalo fahorimbe Israel. Le averiko an'le hoe ny roa-pahatelo ny 2 tiers ny jiosy velona dia maty ho ringana ny loza. Ao anaty fahorimbe ny 1 tiers ihany no tafavoaka tsy maty ao anaty fahorimbe, akoatra ny 144 000 izay fanambarako taminao teo. Dia ny fomba nentin'Andriamanitra zany amonjena ny Israel eto no resahako. Ao amin'ny Isaia 4:20 sy ny 1:20. Isaia 26:20-21. Zao ny tenin'Andriamanitra: mandehana ry oloko midira ao amin'ny efitranonao, ary mirindrina varavarana ianao ka mieria-kely indray mpimaso-monja mandra-pahalasa ny fahatezerana. Fa ino Jehova mivoaka avy amin'ny fitoerany amaly ny ponina amin'ny tany no ny elony, ary ny tany ampisehoany raha izay nofohiny ka tsy hanafina intsony izay novonoiny teo aminy. Azavaiko kely zany, mandehana ry oloko Israel zany iteneniny ry oloko, ilay vahoaka n'Andriamanitra tany amin'ny testamenta taloha, fiangonan'Andriamanitra io tany amin'ny testamenta taloha. Izy ny tenen'Andriamanitra hoe mandehana ry oloko midira eo amin'ny efitranonao ary mirindrina varavarana ianao. Io efitrano io dia toerana anankiray izay hanafenan'Andriamanitra ny zanak'Israely amin'izany fotoana izany, fa tsy ho tratra ny loza izy, tsy ho tratra ny bibidia izy. Izay nientsika azy sy mitady hamono azy. Mieria-kely indray mpimaso monjy, ny indray mpimaso dia 3 taona sy tapany. Ny 3 taona sy tapany ny fotoana ny faharetany fahorimbe 3 ans et demi na 42 mois na 1260 jours, tovy ihany ny dikan'izay. Indray mpimaso 3 taona sy tapany no afenin'Andriamanitra amin'ny toeran'io izy efa any Israel io toeran'io, ary ny jiosy mahalala an'io amin'izany fotoana izany izay velona eo. Fa ino Jehova ho izy ivoaka ary mandra-pahalasa ny fahatezerana mandritra ny 3 taona sy tapany no hijanona ny hery ao anatiny toeran'io. Dia misy ao amin'ny Apokalipsy 12:20 zay tsy avoaka keto ilay anditsiramasy lavalava ihany izy io, fa ho azavaiko fotsiny misy an'ilay antsoina hoe vehivavy mitafy masoandro. Voalaza ny Apokalipsy 12:4-4 miampy ny Apokalipsy 13:7 ao. Miresaka n'ity hoe vehivavy mitafy masoandro ity. Tonga dia lazaiko aminao, izy moa io Israel io mitafy masoandro, zany hoe mitafy voninahitra izy. Dia tamin'izany fotoana izany nisy ilay dragona mena lehibe, tsy iza fa Satana, manana loha 7 sy tandroka 10 ary misy diadema 7 eo amin'ny lohany. Satana io dragona manana loha 7, fazantsika tsara zany hoe dragon zany indrindra ny Chine moa no tena mpilalao andreny dragona ireny. Nivoaka io ity dragona ity zany Satana dia nijanona teo anatrihany ilay vehivavy mitafy masoandro Israel zany, izay efa hiteraka mba handrapaka ny zanany
raha voateraka ary niteraka zazalahy izy izay efa anapaka ny firenena rehetra amin'ny tehimby ary ny zanany novonjena faingana nakarina ho any amin'Andriamanitra dia ho any amin'ny seza fiandrianany. Azava kely zany zay hoe Satana zany mijanona teo anatrehan'ilay vehivavy izy izay mitafy masoandro izay Israela amoaka ny Kristy satria jiosy izy miteraka. Dia fantatsika tsara ka mazavatra nitranga tamin'ny nahaterahan'i Kristy hoe Heroda izay tena hoe tsy fa Satana iny mitady ny hamono an Jesosy Kristy dia nahatonga azy tamin'izany fotoana izany hoe tsy maintsy haringana ny zaza 2 taona rehetra midina vonona tany Betelema tamin'izany fotoana izany. Ity zavatra tantara ity zany hoe andrapaka ny zanany izy. Dia rehefa tonga zany ny fotoana hoe rehefa avy eo somary mitsambina kely rehefa maty teo amin'ny hazo fijaliana Jesosy dia nitsangana tamin'ny maty dia nakarina ho any an-danitra izy. Dia efa nisy fotoana ihany ny Satana nitady hamono an'i Jesosy fa raha tsy tonga ilay fotoan'Andriamanitra tsy nahatanteraka izay sitrapony mihitsy zany fa niakatra any an-danitra dia nakarina ho any an-danitra ny tompo zany tamin'izany fotoana izany. Ary raha vehivavy dia nandositra nakany anefitra Israel zany zanak'Israely zany jiosy velona amin'izany fotoana izany dia nandositra nakany anefitra izay nisy ny fitoerana namboarin'Andriamanitra mba ho velomina any mandritra ny 3 taona sy tapany izy. Ary rehefa hitan'ilay dragona fanazera tamin'ny tany izy dia nanenjika ilay vehivavy niteraka ny zazalahy. Tsy Jesosy zany tsy tratra n'ilay dragona fa ny zanany ny ilay vehivavy ilay niteraka azy Israela nenjehany. Ary ilay vehivavy izy nomena ny elatra 2 avy amin'ny voromahery lehibe anidina ho any anefitra ho any amin'ny fitoerana izay hitaizana azy fetrandro 2 sy fetrandro 2 3 taona sy tapany izay na 42 mois na 1260 jours. Le hoe fetrandro 2 sy fetrandro 2 ary antsasaky ny fetrandro mba tsy ho hitan'ilay menarana ilay Satana na ilay antikrista zany nantsona hoe bibidia. Dia tezitra tamin'ilay vehivavy ny dragona dia lasa nandeha hiady tamin'ny zanany sisa izay mitandrina ny dinan'Andriamanitra sy mitana ny filazana an Jesosy Kristy tompo. Izany hoe tena manao azalamba amin'ny zanak'Israely mihitsy zany i Satana satria ny fiangonana efa lasa fa tsy etsony amin'izany fotoana izany ary ny jentiliza tsy amakiny Satana aloha ny jentiliza satria efa ny jentiliza zany efa anazy reny fa ireto jiosy ireto izay tena hoe fahavalony zany satria vahoaka an'Andriamanitra reo ny tena nampiariny tamin'ireo ny fahatezerany Satana hoe nidina tamin'ny fahatezerana izy anapotika hamono ny Israela sy Jesosy Kristy tompo. Ilay vehivavy mitafy masoandro zany hoe midikany hoe mitafy masoandro dia mitafy voninahitra dia Israely izay voan'ny Mesia maton'ny jiosy ankalainy Satana sy enjehany ary ampijaliany dia satria avy aminy no miaviny ny baiboly. Io ny tiany devolopitehina mihitsy io baiboly io satria io no ahafahan'ny olona mandray ny famonjena rehefa torina io ary io nasainy ny fiangonana nasainy Jesosy toriny ny fiangonana tao anatiny 2 arivo taona hoe endana ka mitoriny filazantsara amin'ny olombelona rehetra tao mpianatra ny fiainana rehetra. Mila hoe mandritra ny 3 taona sy tapany dia andositra any anefitra ny jiosy amin'izany fotoana izany izay sisa tsy maty avy ao anaty fahorimbe ary any amin'ny toerana efa nomanin'Andriamanitra ho azy no ameroman'Andriamanitra azy mandritra ny 3 taona sy tapany. Io toerana io zany ny jiosy no mahalala io toerana io ao Israely io toerana io. Hoy Jesosy Kristy ao amin'ny Matthieu 24:15-20 izay tsy soratana eto le andinitra masy satria lavalava ihany fa tena entonao. Izao no nambaran'i Jesosy eo amin'io Matthieu 7:20-20 hatramin'ny 20 hoe raha hitanareo mitsangana eo amin'ny fitoerana masina ny fahavetavetana ny fandravana zanak'Israely ny jiosy ny teneny amin'izay teny izay
izay nampilazena ny Daniela mpaminany, aoka isaina zay mamaky izany dia aoka izay olona anjody andositra ho any tendrombohitra. Izay ao an-tapotrano aoka tsy hidina aka ny ao an-tranony, ary zay any an-tsaha aoka tsy hiverina aka ny lambany. Satria mirehitra ny fataizerany Satana amin'izany hoe hanao azy alambo ny jiosy, hanenjika azy, hamono azy. Dia nampihomanin'Andriamanitra ny jiosy angana diangina rehefa mandositra ho any amin'ilay toerana efa namboaritra andosikiranareo ianareo. Dia izay no mahatonga an'ilay hoe ny olona anjody aoka andositra ho any tendrombohitra, hiazakazaka andositra. Izay ao an-tapotrano aoka tsy hidina intsony hoe mbola haka entana ao an-trano, hidina amin'ny totohatra dia ny haka entana haka ny lamba sy ny rehetrarehetra, tsy possible intsony izany, tonga dia izay eny akoditra ao zany no entinao mitsoaka mandositra. Fa tsy hitady entana zay tsy ho zaka nefa tsy maintsy hazakazaka andeha hamonjy an'ilay toerana amin'izany fotoana izany. Tsy fantatra hoe ahoana moa ny fiara amin'izany, tsy fantatra io toerana io hoe misy arabe ve ho tonga amin'ny toerana io, tsy fantatra, fa eto fotsiny ny filazana hoe andositra ianao ry Israela. Io tsy hisy hafan'ilay hoe tamin'ny andro nitenenan'ny Jehovahandriamanitra tamin'ny zanak'Israely rehefa hiala amin'ny tany Egypta, rehefa mihinana ny zanak'olony Pasika tamin'iny alina iny zany, izay andehanana hivoaka ny tany Egypta dia zao voaka isikina ny valahanareo, ny tehany eny an-tanana ary ny kapa eny amin'ny tongotrareo. Dia mandehana faingana mivoakinareo miala eto amin'ity tany ity. Ohatran'izany ilay fandosirana mivoaka ny Egypta ho any amin'ny tany Kanana. Dia ohatrohatr'izany koa zany eto zavatra hitranga amin'izany fotoana izany hoe tsy mahazo mitary hedretra mihitsy ny jiosy amin'izany fotoana izany, andeha andositra ho any amin'ilay toerana efa nomanin'Andriamanitra hiafenany sy hiarovan'Andriamanitra tsy ho tratra ny bibidia amin'izany fotoana izany. Dia hoy izy ny toyan'ilay teny: ary lozany bevoka sy ny mampinono amin'ireo andro ireo fa mivavay ianareo mba tsy ho amin'ny rinina na amin'ny sabata no andosiranareo. Eto zany tena Israela ny teneniny eto fa tsy ny fiangonana, tsy mipino akory, satria ny mpino efa any an-danitra fa Israela mbola mandalo fahoriam-be eto. Dia ho anazy ity teny nataon'i Jesosy ato amin'ny Matthieu 24 ity 15 hatramin'ny 20 izay namarako taminao teo hoe loza ny bevoka sy ny mampinono amin'ireo andro ireo. Satria ho sahirana zany ny vehivavy hoe mbola bevoka nefa tsy maintsy hiazakazaka andeha. Dia hoe mampinono hoe mitondra zazakely eny babena na trotrona ilay zazakely tena sahirana mihitsy zany ny karaza efa mampitandra ny tompo hoe zay tratra amin'izany. Ka io moa tsy hita hoe ahoana moa zay tratra hoe bevoka amin'izany fotoana izany, satria ilay fotoana tsy fantatra. Misy vehivavy zany efa mitondra voka amin'izany fotoana izany dia ho sahirana izy mandositra, ny manan-janaka kely dia ho sahirana mandositra. Dia ny anankiray eto hoe mivavao ianareo mba tsy ho amin'ny andro rinina. Sahirana zany hoe mandositra amin'ny andro rinina, andro mangatsiaka izany, na ho amin'ny sabata no antsirana. Hitanao hoe amin'ny andro sabata, satria Israely mitarina sabata. Ny mpino tsy mitarina sabata, tsy mitarina lalàna, tsy ambany lalàna ny mpino. Ka ity zany dia ny zanak'Israely ny teneniny eto, satria amin'ny andro sabata ny zanak'Israely dia tsy mahazo manao lalana mihoatra ny amin'ny 1200, 1 kilomètre 200 ihany ny lalana azo atao amin'ny andro sabata. Kanefa ianao mandositra tsy fantatra hoe firy kilomètre eo amin'ny toerana ialana ny misy an'ity toerana fandosirana ity, dia ho sahirana ianao, sahirana ny jiosy amin'izany fotoana izany, ny amin'ny lalàna izay mbola miazona azy. Izany ny antony ny tenen'Andriamanitra hoe midiry eo ambany fahasoavana ary fiangonana, tsy eo ambany lalàna, satria ho sahirana ianao. Dia miditra ambany fahasoavana ny fiangonana dia ho avy ny tompo akazy eny amin'ny rahony lanitra. Tsy ho anazy mihitsy zao teny zao, tsy ho an'ny fiangonana fa ho an'ny Israela izay mbola miaina ao ambanin'ny lalàna, mbola fatorany lalàna, fa ho afaka ihany izy indray andro any araky ny voalaza ny tenin'Andriamanitra ho afahany izy.
hoy za hoe temaka dia maika ny fantosirana amin'izany fotoana zany a satria anganadiangana ny fiavian'ny loza no ny fatezeran'ny satana amin'izany fotoana izany. Ny zavatra kely ambarako kely ihany koa voalaza ny tenin'Andriamanitra any amin'ny bokyny Daniel toko 7:20 mikasika n'Israela izy ity. Daniel toko 7:20 ary anorina fanekena ho herinandro amin'ny maro izy, ny bibidia zany. Anorina fanekena ho herinandro amin'ny maro, le herinandro dia 3 taona sy tapany. Andro azafady 7 taona le hoe herinandro. Fa io herinandro io ny faharetany fahorinany le fiandohany ny fahoriana 3 taona sy tapany, ny fahorimbe 3 taona sy tapany, mizara roa zany le herinandro 7 taona io, mizara roa. Ka amin'ny voalohany zany a Satana na ilay bibidia, le antikrist, dia anao fifanekena amin'Israël izy, alliance. Amin'ny teny français moa dia zao no lazany azy hoe il fera une solide alliance avec plusieurs pour une semaine. Solide alliance zany hoe fifanekena maharitra mafy tsara mihitsy, fifanekena hoe tsy asiana ady. Amin'ilay 3 taona sy tapany voalohany inge mbola tsy tena fahorimbe io a, ilay bibidia zany eo izy manomboka mamitapitaka dia tena resy lahatra mihitsy na Israela azy hoe tena ity le misy ity. Izay kristianina tavela etiko dia resy lahatra hoe tena ity le Kristy ity. Dia nanao fanekena tamin'Israela izy hoe tsy hisy ady a manomboka eto. Dia ohatran'ny sarotsarom-piainana zany mitranga eto ambonin'ny tany amin'izany fotoana izany. Mbola tsy mitranga ilay fahorimbe zany eto a, any amin'ilay 3 taona sy tapany faharoa. Dia misy an'io fifanekena io alliance izay nataon'ilay bibidia amin'Israël. Fa rehefa avy eo nivadika ilay bibidia, rehefa hanomboka ny 3 taona sy tapany faharoa, ny ravany a ity fifanekena ity. Dia io le natenenin'i Jesosy teo le ao amin'ny Matthieu 4:20 hatramin'ny 20 hoe raha hitanareo fa mitsangana eo amin'ny fitoerana masina ny fahavetavetany ny fandravana, hiditra ao amin'ny tempoly any Jerosalema amin'izay le bibidia, andoton'le tempoly izy, le 3e temple zany amin'izay fotoana izay efa mitafatsangana, dia anova fotoana sy lalàna hoy izy amin'izany fotoana izany. Mbola ho hitantsika zany hoe inona moa zany zavatra ho ataony bibidia zany. Eo zany miditra amin'izay ny 3 taona sy tapany faharoa, dia eo amin'izy no hanenjika an'Israël. Dia mahatonga an'Israël ny tenenareo ndana mandositra any amin'ny toerana zay voahomako iarovana anareo a mandritra ny 3 taona sy tapany, mba tsy ho tratra ny bibidia, tsy ho ringa ny bibidia nareo, fa tsy ho hita ny bibidia io toerana io. Zany fahefan'Andriamanitra manao an'izany. Izany ny zavatra hitranga zany amin'izany fotoana izany amin'ny zanak'Israely amin'izany fotoana izany ho iaho teo. Ka rehefa tena jerena zany hatreo hoe ilay fahoriana, izay le tao hoe fahorian'i Jakoba, zava-doza. Raha mamaky ianao ny eo amin'ny tenin'Andriamanitra, eo amin'ny Jeremia 3:10 manomboka amin'ny 7 dia vakio tsara ny hatrany any amin'ny faraparany ihany zavatra izay faminaniana zany hoe izao ny zavatra tsy maintsy hitranga ho an'Israël amin'izao fotoana izao. Hoe ny fanontaniana mipetraka moa hoe fa maninona moa Israël tsy maintsy handalo an'izany zava-doza izany eto. Ny antony satria izy nanombo an'i Jesosy teo amin'ny hazo fijaliana. Ny tena nanombo an'i Jesosy dia ny jentilisa zany, ny grika. Fa ny fanapahan-kevitra Israël zany hoe izy zany nanasony ny didy eo ombo io, vono io. Hoe Barabasy alefa fa Jesosy omboy amin'ny hazo fijaliana, vono io.
dia nyteny mihitsy ny zanak'Israely tamin'izany fotoana izany hoe avelao aminay sy ny zanakay ny rany Jesosy. Tena ny antsohozina ho an'ny tena ny Israely hoe avelao aminay sy ny zanakay ny rany. Izany ny antony nikapoan'Andriamanitra hoe tsy maintsy andalo fahorimbe Israel. Misy teny ao amin'ny Amosy 7:2. Amosy 7:2. Ianareo ihany no fantatro tamin'ny firenena rehetra ambonin'ny tany, mikasika an'Israely izany, ka hovaliko ianareo noho ny elokareo rehetra. Hovaliko. Dia tao anaty fahorimbe, ao anaty fahorimbe izany no ambalian'Andriamanitra ny Israel. Dia izany ny antony teo hoe andro fahorian'ny Jakoba ity. Nahatongavan'i Jesosy teo ambonin'ny tany dia ny hamonjy ny jiosy aloha, izay vao ny jentilisa. Fa tsy nety izy. Misy teny izay nataony ny apôstôly Paoly moa, jerevantsika kely ny asan'ny apôstôly 2:7-9. Asan'ny apôstôly 2:7-9 zao no voalaza n'ilay teny ao. Ary Paoly sy Barnabasy dia niteny tamin'ny fasahiana ka nanao hoe, teny tamin'ny jiosy tamin'izany andro izany, ianareo no tsy maintsy nitoriana ny tenin'Andriamanitra aloha, fa rehefa mandahy izany ianareo ka manao ny tenanareo tsy mendrika azo ny fiainana mandrakizay, dia indro mitodika makany amin'ny jentilisa izahay. Ny jiosy aloha. Ary Jesosy dia ambonin'ny tany dia raha naneraka an'ireo mpianan'ireo indana mitoria ny filazantsara, dia hoe aza makany amin'ny jentilisa aloha fa any amin'ny jiosy ihany nareo aloha. Satria ny nahatongavako dia ny hamonjy ny zanak'Israely aloha, fa tsy ny jentilisa. Izany hoe nataon'Andriamanitra mihitsy izany izay azony atao rehetra amonjena ny zanak'Israely, fa tsy mety izy. Dia izay no nahatonga ry apôstôly Paoly niteny tamin'ny jiosy tamin'izany fotoana izany efa tsy mendrika azo ny fiainana mandrakizay nareo hitodika ho any amin'ny jentilisa izahay. Dia hitantsika tsara hoe nanomboka tany amin'ny Genesis 12 dia Israel mijeren'Andriamanitra. Io testamenta taloha rehetrarehetra io dia saka Israel foana ndresana tao. Fa manomboka eo amin'ny asan'ny apôstôly dia tsy nijery an'Israel intsony izy, fa nitodika nakany amin'ny jentilisa ny hafa firenena indray Andriamanitra dia ny antso an'i Paoly izy. Izay atao hoe apôstôly ny jentilisa, hitoro ny filazantsara ny hafa firenena. Izany ny zavatra nitranga. Ka Israel zany raha ny tena marina dia vady ny saolan'Andriamanitra izy. Israel nantsoina hoe vadiny Jehova any amin'ny testamenta taloha. Noho ny fijangajangany ilay vady dia ny sarahany. Israel vady ny saorana dia nampakatra vady vaovao Andriamanitra, dia tsisy fa ny fiangonana teraka tamin'ny andro ny Pentekosta. Navelan'ilay vady taloha Israel fa napakatra vady vaovao izy, dia ny fiangonana izay antsoina eto ambonin'ny tany hoe fofombadiny Kristy, fa ho ampakariny ho vady any an-danitra aminatin'ny fampakaram-bady ny zanak'ondry. Ola hitantsika izany amin'ny manaraka, fa izany ny fandehan'ity tantara ity, fa dia misaoran'Andriamanitra isika, ary dia mamerina ihany eto hoe izao fandarana izao mahaliana anao, mbola azonao arahana amin'ny alarobia ariva amin'ny enina latsaka fefany hatramin'ny enina sy fefany. Ariva zany izao fandarana izao miverina indray mandeha, fa eto izany no amaranako azy indray amin'ity fotoana ity. Misaotra an'Andriamanitra hivavakisika. Misaotra anao izay ny Tomandriamanitra tamin'ny fotoana izay nomenao anay, mbola nafanay mamantatra izany zavatra rehetra izany, mahalala izany zavatra ho avy ary tsy maintsy ho avy eto amin'ity izao tontolo izao ity. Dia misaotra anao mametraka ny tsirairay fampelantanao mahery amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo. Amen. Ho avy ny Tompo. Ho avy ny Tompo, andray ny olon'ety. Ho avy ny Tompo, tsy andriky